Bijouterie Santia, mividy volamena. Voninandray anao ny alatsinainy hatramin'ny sabotsy. Brushing, coiffure, coloration, osez tout avec Gliss Intense Thérapie. Alors, avant de les couper, essayez Gliss Intense Thérapie. Talia ilay servieta tokana vita eto Madagasikara izay tsy misy toazy mihitsy. Matokisany kalitao tokany Talia. Talia manolotra anao ny logité. Ma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Ray andro melohany fampisehoana voalohany sady tokana ataony Black M eto Madagasikara no misy tsika amin'izao fotoana izao sabotsy iraika amin'ny folo volana janoary taona 2024 miarabanao tompolasy toboko vavy manasina araka amin'ny vaovao mazava azy nisongadina ny fahatongavan'ny Black M ndeha raha tsika vetrany izy rehetra zay aoriany reto famantarana ny logité no arahanao mazava ho azy eto amin'ny Jumine nambarako teo fa gadona teto Madagasikara androany io takarivo io i Black M zay anao fampisehoana tokana etsy amin'ny lapany kolontsaina sy fantanjena rapitso fa melona rahantsika ny fahatongavany sy ny manodidina zay ndeha reto izika fiarahana anomboana izany ny sehatra politika anao fanambarana omaly ny transparency internationale initiative Madagasikara taony fanambarana tsara vitsivitsy eny fitsarana ady amin'ny fanjakana ho an'ito Antananarivo fa maro ny zavatra hitan'izy ireo sy ny an'izy ireo nandritra ny fandiniana sy fitsarana ireo fitoriana manodidina ny fifidianana bentanana sy mpanontsain-tanana farany teo fanadidina tsara vitsivitsy anivon'ny fitsarana ady amin'ny fanjakana eto Antananarivo no nandefa taratasy ho any amin'ny transparency internationale initiative Madagasikara taratasy mitanisa ny zavatra ny an'izy ireo tao anatin'ny fandiniana sy fitsarana ireo fitoriana mahakasika ny fidiana bentanana sy mpanontsaina farany teo ny voly tao anatin'izany fa nisy ny fandikan-dalàna sy ny tsy fanarahana ny paikady eloka izay ny an'izy ireo no fisina tsindry politika amatsiambaratelo ny taratasy toy itony dia niezaka tsy namoaka izany sy ny anarana ary momba ireo mpandefa taratasy ny TIM ary nampita izany ho any amin'ny TIM iraisam-pirenena sy anatopona ndraiky raisa-tsokajiny avy nanoloana izany dia nao fanambarana ny transparency internationale initiative Madagasikara nampatsiahy fa miainga amin'ny fifidianana malalaka sy mangarara eo ambany fanarahamaso ny fitsarana mahaleo tena sy tsy mitanila no isan'ny fototra ny tena demokrasia izay antoky ny fampandrosoana ny tansainy ity fanambarany TIM ity ireo tsy nety sy fandikan-dalàna ary ny fisina tsindry mifanotra amin'ireo izay nambaran'ireo mpitsara eny anivon'ny tribonaly misany ny ady amin'ny fanjakana fa ny an'izy ireo nandritry ny fandiniana sy fitsarana ireo fitoriana mahakasika ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanontsain-tanàna farany teo manao-tsova amin'ny kabinetra ministera fitsarana sy ny kabinetra federaly repoblika ny TIM mba natratra ny tanjo ny filoham-pirenena ho any ady amin'ny kolikoly mankay ireo mpitsara mandray andraikitra ihany koa ny TIM ary miantso ny olon-drehetra mba hijoro olom-pirenena tompona andraikitra ao anatin'ny fanajana mahatan-dalàna Madagasikara fanolavin'ny fitsarana misany ny ady fanaovana amin'ny fanjakana eto Antananarivo ireo fitoriana telo napetraky ny ivitoerana safidy izay mitoroka ireo tsy fanaran-dalàna trangana sy fanaran-dalàna nandritra ny fampielezan-kevitra ny andro fanginana ary ny andro fidianana kominaly farany teo manapa-kevitra noho izany ny fitoerana safidy fa ampiakatra na raha eo anivon'ny filan-kevi-mpanjakana mahatsapa ihany koa izy ireo fa misy fiemorany demokrasia eto Madagasikara tsy azo raisina io no fanapa-kevitra navoaka ny fitsarana amin'izana ny ady fanaovana amin'ny fanjakana teto Antananarivo manoloana ny fitoriana napetraky ny ivitoerana safidy mikasika ireo trangana tsy fanarahan-dalàna nandritra ny fifidianana kominaly farany teo isan'ny nametrahana fitoriana ihany koa nefa ny fitsarana amin'izana ny ady fanaovana amin'ny fanjakana tany Tomasina sy Toliara saingy nandray izany ho ara-dalàna raha ny fanazavana trany tamin'ny fifidianana filoham-pirenena sy mba-vaovahoaka izay mahay procédé nataonay hoe ny safidy no mitory fa sahalamazatra hoe na firaisamonim-pirenena io na toko politika dia misy olona ihany koa nefa mila sehanao rehefa avy eo hoe izy le ohatrany hoe nomenay anao signaler izy misy personne physique zany miaraka amin'le izy na rahanay tsara zany zay dia izay indray nireo marika an'zareo hoe tsy tokony personne morale no manao fitoriana fa personne physique raha ho an'ny teto Antananarivo manokana
misy satelo ny fitoriana napetraky ny fitoerana safidy mikasika ny trangana tsy fanaran-dalàna nandritra ny fampelezan-kevitra ny andro fanginana ary ny andro ny fifidianana kominaly. Raha tsika nahita iny fandraisam-pitenenana nataona Andriamatoa Filoha zany nandritra ny tamin'ny andro fanginana raha tsy diso moa nanaovan'ny Andriamatoa Filoha iny ka nanaovanay hoe misy fiandaniana amin'ny kandida anankiray. Izay no nanaovanay an'ilay fitoriana. Ny androm-pifidianana indray dia nisy koa ny fitsabahana nataon'ireo mpitondra fanjakana sasasasany izay hita teo ampita tafika zany nahitanay an'izay sy ny tany Ambatolampy. Mahatsapa ny fitoerana safidy fa misy fiamorana indray isika eo amin'ny lafin'ny demokrasia ary vao hitsakitsaka ny zony ny mpanaramaso afaka hitondra fitoroana na fitoriana noho izany ampiakatra ny raharaha eo anivon'ny filakevim-panjakana izy ireo ary miantso ireo mpisehatra rehetra eto amin'ny firenena ampitsahatra ny tsindry atao amin'ny mpitsara eo anivon'ny filakevim-panjakana noho izy tandroka aron'ny vozon'ny fahadiovan'ny fifidianana. Anaraka dokam-barotsika dia ihanoka ny fahatongavan'ny Black M eto Madagasikara sy ny vaovao maro samihafa. Tsika araka nambara teo dia nigadona teto Madagasikara ny riva teo i Black M izay mpanakanto malaza amin'ny rap frantsay ny tsy anazy teny Ivato ny filoha tarizanariny Jumina Andro Bell mivady. Manapetsi-po ny Black M ny fahitana teratany Guinéana izay tonga nitsena azy nisy tamin'ny malagasy sasany ihany koa no tsy nanam-po fa ho avy tokoa i Black M mitatra antsika an-tsary sy ny vaovao manodidina izay miaso rojo ravaka sy rivonirina tekaleo. Tonga ihany le nandrasana androany tamin'ny 5:00 teo no nigadona teto Madagasikara i Black M natara tsasakadiny aza ny fiaramanidina nitondra azy niainga avy any amin'ny Nosy La Réunion. Sambany izy no mitsidika ny firenentsika saingy tantaratra fanafana ny fandraisana. Ny tsena mivantana ny Black M tety amin'ny seranam-piaramanidina Ivato ny fianakaviam-ben'ny Trimin notarian'ny filoha jeneraly Andro Bell sy ny vadiny. Avy hatrany dia nivantana tato amin'ny efitrano VIP natokana ho an'ny vahiny manan-kaja ary teto ihany koa no resadresaka voalohany nataony Black M ho an'ny malagasy mpankafy. Naboraka i Black M teto ny hafaliany tonga eto amintsika. Malaza i Madagasikara i Black M ary ararotiny izao fandalovana izao ankafizana ny akantony nositsika. Pour Madagascar, c'est une première. C'est la première fois que moi je viens en tant qu'artiste solo. Et écoutez, moi je suis très content d'être là. On va faire un gros show avec mon DJ. Et forcément, je vais me renseigner sur la musique actuelle d'ici. Et je vais voir avec mon DJ qu'est-ce qu'on peut faire, qu'est-ce qu'on peut rajouter, la touche Madagascar. Ouais, nanamarika ny fahatongavan'ny Black M ary nampietsi-po azy ny nahita ireo teratany Guinéana eto Madagasikara tonga nitsena tety Ivato. Nisy tamin'ireo malagasy tety ihany koa nefa no tsy nanam-po fa ho avy tokoa i Black M. Betsaka isika no niaraban'ny Black M tonga soa tao amin'ny page Facebook ny Dreamin nandritra ny fampitana mivantana ny fahatongavany ity mpanakanto malaza ny rap frantsay ity. Tsy ambakan'izay ihany koa nefa ireo tonga tety Ivato androany tolakandro mipetraka ho tantara izao fotoana tsy manam-paharoa izao ka nanjaka ny selfie. Taoreny teny Ivato teny famotona tamin'ireo mpankafy izay liana tia hita sy araka sary amin'ny Black M.
io takarivu nareo mivantana teto amin'ny dromina moa izany amin'izao fotoana dia mbola misy ny resadresaka ifanaovan'ireo mpankafy aminy ny fotoanantsika raha mpistolakandro nomboka amin'ny 3 ora etsy amin'ny lampankolontsaina sy fantanjena mamasina raha mbola liny ianao mbo te hijery fampisehoana mbola misy tapakila aho azonao jifaina eny na zanajana tonga eny ianao afapo tokoa amin'izay rehetra hitranga amin'ity fandalovany Black M eto Madagasikara voalohany sady sambany ity vadika vaovao avitsika namaly ny fanaratsiana azo nanimba ny fodrafitrasa namboarina teny amin'ny lalan'ny Besarety ny gouvernement faritra Lamanga era Somaromaka no azavainy fanatsara koa ny asa nataony orinasa mantanteraka izany no nataony sy ny ekipany fanampanazavana nolaviny gouvernement faritra Lamanga era Somaromaka ny fiampagnahy azy sy ny ekipa no nanimba sy namotika ny asa fanamboarana lalan'ny Besarety fanatsarana kokoa aza no natao ho iatran'ny fanazavany alohatsika tsy fofisainany ny zavatra misy dia zao 3 mètres carré ny lavaka atao ambany tao dia natao 12 mètres carré ka raha milavaka rehetra moa za lavaka ohatran'iny natao ohatran'iny ve dia midika fa voamay mikely ny rano fa tsy nanao ny kolasy tsisy nanao teo fa ny gouvernora no ny région nandray an-tanana amin'ny famatsim-bola sy ny rehetrarehetra nanao anazy ohatran'io dia zao zany ny kolasy ny azy moa tsy niasa izy tamin'ny farantaona antsika niasa foana dia zao izy vao manarona leo ambony zay le izy ny azy zany saika ataony dia hoe nrakofa amin'ny fotsiny le izy dia tsisy tika ny eo ambany eo fa ny atsika tsy nanaiky an'izany teknisiany haiko ny resaka fanaovana lalana dia hoy zaho hoe rehefa anao ihany dia aleo amboarina le lakan-drano ambany eo dia zay vao totofanareo zay vao ataony kolasy le beton eto ambony amin'izay tsy gaga ntsony ny Besarety hoe nanino ny lalana efa nataony kolasy dia mbola vakina indray avy eo zay vao vaozina le dalo atao ambaniny zay ny fandehan'ile izy profony zany ny fitsingevanany roa tavoahangy plastika zay tanatin'ilay dalo ho eny ambony ny rano ireny tavoahangy reny rahateo no profo amin'ny fomba fisaina tsy mitsinjo ny ampitso ataontsika ponina ka nentanany gouvernement faritra Lamanga ny rehetra ahitandro ny fahadiovana ny voalohany aloha fanasokajina zany mbola ataoko hoe raha nytoetsaintsika mbola ela fa ny atao fotsiny aloha dia hoe ny fako arioany amin'ny fitoram-pako dia amin'ny enina ka hatramin'ny enina rivaka hatramin'ny enina maraina manary fako zay aloha ny angatantsika rehefa vitatsika zay dia ataontsika amin'izay manavaka amin'ny fako fa ny manatitra ny fako any anaty dabapako reo tsy vita ny sasasasany amintsika ahoana moa ny androantsika dia teny hoe nareo rehefa nary fako dia ataovy atin'ny plastika ataovy atin'ny taratasy ataovy atin'ny fa ny angatantsika aloha amin'ny androany dia hoe ario any amin'ny fanaripako ny fako amin'ny enina ariva ka hatramin'ny enina maraina no azavay ny era Somaromaka rahateo fa miaso amin'ny faritra Lamanga so avoakana Lamanga isy ny ekipany ao anatin'ny fanatrarany ny fanamby sy velirano napetraka ny filompina malagasy andro ny Irina Rajoelina pejy ny fandriampahalemana dia mahery ny 5 isanjato ny raharaham-pitsarana ara ekonomika no raisin'ny polisym-pirenena an-tanana tamin'ny taona 2024 lasa iny voakasika manokana amin'izany ny fampiasana taratasim-bola tsy misy antoka ny fivadiam-pitokisana ny fisolokiana ary ny fampiasana osoka nahitambokany ihany koa ny fanaramaso ny fivezivezena amin'ny sistany ka natratra 700 no vahiny navoaka ny sistantsika raha ny tamin'ny taondasy any no resana 700 ny olona nampidirina amponja noho ny raharaham-pitsarana ara-ekonomika raha nitombanezaky ny polisym-pirenena tamin'ny taona 2024 iny isan'ny vesatra nanenjehan'ny lalàna ireo olona ireo ny fampiasana osoka ny fisolokiana ny fivadiam-pitokisana ny fampiasana taratasim-bola tsy misy antoka nahitambokany ihany koa ny ezaka teo amin'ny fiarovana ny harem-pirenena saika nisy nanondrana antsokosoko ohatra amin'izany ny dragon de mer 10 kilao ny sokatra voaro miisa 17 vatoara 20 kilao lavanila 7,7 kilao ary volamena 7,7 faingo 2 grama momba ny fivezivezena amin'ny sistany indray mahery ny iray-tapitrisany olona voara-maso dia raha-tany malagasy ny 3 etsy amin'izay mananika ny 3 etsy ihany koa ireo vahiny mipetraka eto Madagasikara ary manodidina ny 4 etsy ireo vahiny mpitsidika 720 ireo samby voara-maso ka ny 70 ny tondra entana nivoakan'i Madagasikara ary ny 720 ny tondra entana niditra ny Madagasikara 190 ireo fitsirihana natao teo amin'ny orinasa an-tantanana vahiny 700 kosa ny vahiny navoaka ny sistany Madagasikara ny 510 amin'ireo voaroaka ny ambiny izany hoe ny 90 no tsy ara-dalàna ary mahery ny 700 ireo vahiny tsy afaka niditra mihitsy ny sistany Madagasikara
raha ny tombanezaky ny taona 2024 nataon'ny polisy pirenena trany. Vamporisy any dia totosa omaly tena amin'ny sekoly ambony ho an'ny polisy nasionaly ny vato ny fandrotana galona ho andreo manamboninahitra misa 450 teo nivon'ny polisy pirenena mitantena omaly ny fandrotana galona azy ireo isan'izany manamboninahitra izay misa 450 izy ireo. Folo tamin'izy ireo nahazo ny galona ny contrôleur général de police, ny sivy commissaire divisionnaire, ny sivy amby commissaire principal de police ary ny valo commissaire de police première classe. Mafisana manomboninahitra ny sondra galona fa tsy edinedina mananarina izy ireo fa isana lalina ny amin'ny fitombon'ireo andraikitra sahanina mba hampiakatra trano ny lenta sy ny fahaiza-manao polisy pirenena. Asa iny dia tsy mitsaza ny fanadiovana ny fomba fiasantsika sy ny asantsika amin'ny ankapobeny satria saika nahatonga antsika ho fahavalon'ny fiarahamonina mihitsy ny kolikoly tsy andeferana mihitsy satria miantoka amin'ny voninahitra sy ny azan'ny polisy pirenena sy ny fampatokisana ampiarabelona ny ady kolikoly ho arovy mafy ny azam-boninahitra sy ny polisy pirenena tsy ho voasoketa fa mba hitantera-pakasitrana hatrany hatrany. Fa ny Betroka dia mirongatra ny alatromby omby misa 20 no voalaza fa nisy nangalatra iray volon'lasy izay tao amina tanàna iray any an-toerana. Tsy miverina tamin'ny tompony ireo omby ireo raha araka ny fanazavana. Araka ny fijorana volombelona nataon'ny tompona omby very dia nisy firaitsy-kombakomba tamin'ireo mpangalatra sy ny tompony ndraiky mpanjakana any an-toerana. Antony tsy nahatratra azy ireo izany. Fanazavana eto miperidina zafinamana sy rivodrina tekaleo. Mitaraina vokatry ny tsy fandriam-pahalemana any amin'ny faritry Betroka ireo mpiompy omby any an-toerana tsy nisy niverina tamin'ny tompony ireo omby misa 20 voalaza ho nisy nangalatra tao amin'ny tanàna iray antsoina hoe Antaly ao amin'ny distrikany Betroka iray volana lasa izay. Zay zany la tsy vandy zao tompoko zay mahavy iakarako lahatagny eo. Iakarako lahatagny eo zany laha very omby eo maty zany ty sivy amy omby eo tratsam-balimbanao ty ambilahy raiky reso vitongoloho avy teo amizay ny agnaty efatsandro zahay tana imbana eo avao tsy tafavoaky le dia magnafatsy assista le matera re zany ho avy eo assista député eo akary eo miharo se fokotany beapombo avy ama ay eo amizay tsy misy fandraisa ireo dia ao fa ty nanohitsy anay zany ty nata agnaty efatsandro be zahay mipetraky eo avao kanefa nandefasa ireo omby ho lavitsy zany ty mahavitana anay agnaty efatsandro. Ambaran'ny tompony omby fa misy firaisana tsokombakomba eo amin'ireo mpangalatra sy tompona andraikitra ny an-toerana. Voalaza ho najano ny manam-pahefana tany Anjaly any amin'ny distrikany Betroka mantsy ireo mpanaradia miisa 470. Antony iray nahatonga ireo mpangalatra tsy nisy tratra. Dia tamin'ny 9 desambra zany ireo mpangalatra omby reo no nivarotra omby 520 hanavotana ho atolotra any amin'ny fampanohavana sy ho atolotra any amin'ny gendarmerie. Izay zava-misy niakatsy nagnandrova zahay tsy hitako zany fanambora ireo olo mivezivezy avao amizao raho fa raho niagno amy komanda eo akory mpangalatsy eo komanda tsy sambory areo iaho reraka avao mpangalatsy eo zany tsy sambory areo reraky raho mangala costume procureur mpangalatsy tsy azo areo sambory gendarme reo koa mbo hafara hoe aty olo reky mandeha agny nareo fa aty olo reky mbo hafarako tsy fomban'olo an'izao sefo hatao izao olo nangalatsy alaigny egny rohirohiza gny tianovagny ty olo mangalatsy fa tsy ho hafara gny tia Betroka dika izay zany de fa magnatitsy vola be ho ama areo aty zany olo mato hafara areo ho avy etoy avao fa gn'olo nangalatsy alaigny amy tanà efatsy hafara gny ho avy etoy. Matetika hitrangana alatromby ao Betroka ankoatra ity efa nisy ihany koa tamin'ny taona 2012 iny olona iray very omby anjato mahery izay tsy nisy niverina tamin'ny tompony hatramin'izao. Fa mitoetrano ny fitadiavam-baolana nataon'ireo mpitantana jirama mba hanomezana fahafaham-po ny mpanjifa isan'izany ny fitadiavana fiaraha-miasa indrindra fa eo amin'ny angovo azo avoazina fanadidina. Olana mbola hitadiavam-baolana ny famatsiana herinaratra eto Madagasikara. Ankoatra ny famahana ny olona famatsian-tsoloky sy ny aratsiana ary mifantenireo fitaovana ampiasain'ireo ratsa-panjakana jirama dia efa miroso amin'ny fitrandrana sy famokarana angovo azo avoazina isika. Tetika asa ilana fiaraha-miasa amin'ireo orinasa vahiny toy ny Satarem, orinasa Suisse izay niaranao sony ho famatsiana herinaratra avy amin'ny angovo azo avoazina any Sakara sy Maintrano ary Bekily. Anomboka afaka imbolana ty famatsiana herinaratra tsy mampiasa soloky
na menaka mavesatra intsony ity kanefa fakamokatra herinaratra efatra amby 20 ora ary anatin'ny 7 andro. Tafiditra indrindra ao anatin'ny fampidinana ny sara famokarana herinaratra ty fanaram-piara-miasa miaraka amin'ny Satarema ity ho ny talejenalin'ny jirama Vonjandriamanga satria $13 ny vidianany jirama ny kilowattheure. Notanteranao omaly ny fanaovatsiny teo amin'ny jirama tamin'ny alalan'ny talejeneraliny Vonjandriamanga sy ny orinasa Satarema tamin'ny alalan'ny talejeneraliny Jérôme Friller ho an'ny famokarana sy famatsiana herinaratra avy amin'ny angozo azavozana ho an'ny Bekily sy Maintrano ary Sakara. Nanamarika ny alahady voalohan'ny taona 2020 tamin'ny alalan'ny fitaovam-bavaka niaran'izy ireo niaraka tamin'ny mpino ao amin'ny fiangonana Pentekôtista mitambatra eny Akadindramamy ao amin'ny fiangonana ny sombavamboaka na Ivra Olodina sy ny ankonina. Fotoana izay nitondrana ny solombody akoho an'ny ray aman-dreny mpitandrina ao amin'izany fiangonana izany sy niarabana koa ny voaka malagasy rehetra fanadina dokavarotra. Tao amin'ny fiangonana Pentekôtista mitambatra Amboda Akadindramamy no nanikafana sy nitondrana ambavaka ny taom-piasana 2020 ary naniboan'ny asa sosialy sy niarabana ihany koa ny vahoaka malagasy indrindra ny vahoaka ny boriboritany fahadimy izay tariny solombam-bahoaka Naivra Olodina Mivady niaraka tamin'ireo mpiray lisitra ary ireo mpiara-miasa aminy. Notolorina solombody akoho sy fanomezana ny mpitandrina tao antoerana sy ny zokiolona tao amin'ny fiangonana. Tsy adinoany ihany koa anefa ireo ankizy izay nomena vatomamy, biskuit sy chocolat ary ny maro hafa. Nanamafy ny solombam-bahoaka fa ho tanterahana ny vino izay nampanantenana tamin'ny vahoaka ny boriboritany fahadimy ka hiara-iasa amin'ny fanjakana sy ny rehetra ny tenany amin'ny fanatanterahana izany. Miarahaba ny vahoaka malagasy tsy vaky volo indrindra fa ny vahoaka amin'ny boriboritany fahadimy izay mifidy anay. Enonareo tsy mifidy anay ary fa solombavamboaka Madagasikara zay amin'izao natratrarana ny taona 2020 izao. Areto dia misaotra manokana anareo niarahaba anay ary zay koa dia miarahaba anareo zava-dehibe tokoa ity taona 2020 ity satria lany solombavamboaka Soamatsara izay nitarehako izay efatra mianadahy Tanikalitsa zany. Irarinany ity taom-baovao ity mbo taona zina anatanterantsika amin'ny vina ity le vina nampanantenanay ary neketsika rehetra tamin'ny fividianana vina dimy ho fampantrona boriboritany fahadimy zay indrindra ny sarihako hoe alahady ny andro dia hivavaka eto amin'ny Pentekôtista mitambatra zay ka hibandina hatrany ny tombontsom-pirenena, hibandina hatrany ny fanasoavana ny vahoaka dia mananteny izay fa hiary isalatsika ka ho tanteraka Soamatsara le tanjona manao hoe miaro sy manasoa vahoaka tsy manao kely tsy mba mamindra ary indrindra mba hita ny anjara masoandrony ireo tena sahirana indrindra eto amin'ny boriboritany fahadimy. Nifarana tamin'ny tsodrano ambavaka sy fiara-mientana izay fotoana izay. Ny vaovao iresapirenena dia mbola mahoraka hatramin'izao ny raharaha ifandinjany États-Unis sy Iran. Naiky androany tafika iranianina sy fitondrana an Téhéran fa vokatry ny daroka misila izay nataon'izy ireo no nampidaraboka ilay fiaramanidina Boeing 737 any kompania ukrainiana ny valojana lasa teo na izany aza dia nambarana fa tsy ninina izany ary mbola nanitsoka ny États-Unis ho anton'izany hatrany Iran. Qui s'est écrasé mercredi près de Téhéran a-t-il été abattu par un missile? Omaly zoma 10 janoary mbola nziriziro fitondrana iraniana fa tsy misy ilana nampianjera ny fiaramanidina ukrainiana Boeing 737 ny alarobia valo janary maraina lasa teo iny. Tsy mitombona sady miteniteny fahatany izay milaza fa misy ilana nampianjera ny fiaramanidina iny ny tompona anaikitra iraniana omaly. Ny azo antoka dia tsy misy ila velively nampianjera ny fiaramanidina iny. Hoy Ali Abdedzader, filohan'ny fandrindrana sidina iraniana na CAO, teo anatrehany mpanao gazety. Ny filoha iraniana reto ny antso mpanao gazety iraniana mba tsy anaiky fafilangy atao mpanao gazety iraisam-pirenena. Etsan-dany ny Britanika sy Kanadiana izay mahazo antoka tanteraka amin'ny vaovao am-pelatanana dia nizingizina fa tifitra misy ilana tao tafika iraniana nampianjera ty fiaramanidina ity ka nafaty ny mpandeha 770 izay teratany iraniana, Kanadiana 720, Afghan, Britanika, Suédois ary Ukrainiana.
akory nefa niagagan'ny mpanara-baovao fa nivady dela ny fidorana iraniana ka nibaboka androany sabotsy 1 janoary ka niaiky fa nitifitra misile nataony tafika iraniana nampenjery ny Boeing 737 any compagnie ukrainiana Airlines iny. Nanazava moa ny tafika iraniana fa nihevitra izy ireo fa fiaramanidina fahavalo izy iny ka dia nadaboka izy ireo. Mifono izay fa tena tsoa na maha-olombelona ka mitondra teny fampinoana ireo manamanjo hoy ny fanazavana ny entiny tafika iraniana izay ny ampangamafy fa noho ny Amerikanina ihany natonga izao loha izao. Tsy hevitra fa saika iraniana avokoa no tao anatin'ity fiaramanidina ity satria nareo kanadianina 70 ireo aza dia saika mizaka azy zopirenena iraniana avokoa. Dokam-barotra vitsivitsy indray dia verentsika anaraka ny insolite ny SOS ary ny Oyana.